fahasoavana omen'Andriamanitra maim-poana mba hiainako sy hiainanao. Izany no lohahevitra mandritra ity herinandro ity, mba ho fampaherezana antsika, ery ho antsika. Ary talohan'izao dia nambara fa izy mihitsy no mampihavana antsika amin'ny alalan'ny lalan'ny fanekena izay miainga avy any aminy. Tsy misy avaty amintsika izany, fa ny anjarantsika azy efa novitainy avokoa. Miantso antsika izy ny havana aminy, handray izany fampihavanana izany. Amin'ity fotoana ity dia midy zalalin-dalina hatranintsika ny amin'ny hoe miaina ny fahasoavana miaraka amin'Andriamanitra, ka lohahevitra iray indray no hojerentsika ao anatin'izany. Asaiko ampitiavana nefa ianao mba hiombona amin'ny vavaka izay ho tononona, fa hiroso lalindalina kokoa isika, vavaka isika tompoko. Tsy mitsahatra mankasitraka sy misaotra anao izahay raha tsara indrindra izay ny an-danitro, mandray ny fahasoavanao isanandro tombotsoa izay heverina fa tokony ahafahanay manomana na ny marimarina kokoa miomana ao amin'ny mandrakizay. Meo anay hatrany ny fahatsapana izany, miaina isanandro mitombo ao amin'izany fahasoavana izany, ka sitraka indrindra tompo ny hahatsapa fiadanam-po miaraka aminao amin'izany. Tonona ny vavaka ao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Miaina ny mahampandova. Izay indray no lohahevitra hiainantsika ao anatin'izany fahasoavana izany. Vao miresaka ny antsoina hoe lova isika, dia aoka tsy ho adino fa misy zany ny ray aman-dreny izay manolotra ny lova, ary misy kosa ny zanaka izay mpandova. Na zanaka io biolojika moa zany izay nateraka, na ny zanaka mety hoe natsangana, tsy maninona, fa zanaka no mandova ny ray aman-dreny. Tiako sahady ny hanasanao mba hamaky ao amin'ny Romanina 9. Romanina 9 ka ny 9:40 sy ny 7:10 izay hamariparitra ny mombay sy ny mombanao. Tsy vaovao amintsika ny fanambaran'Andriamanitra any amin'ny Jaona 1:7, manao hoe endre ny fitiavan'Andriamanitra sy anao, dia nentsony antsika hoe zanany, zanak'Andriamanitra. Sady izany tokoa isika. Tombontsoa lehibe zany, satria Andriamanitra mihitsy no manao fanambarana. Koa andeha ho tohizantsika zany eo amin'ny Romanina 9 ka ny 9:40 sy ny 7:10. Vakitsika amin'ny anaran'i Kristy manao hoe: ny fanahy dia miara-milaza amin'ny fanahintsika fa zanak'Andriamanitra isika. Ary raha zanaka dia mpandova, eny, sady mpandova an'Andriamanitra no mpiray lova amin'ny Kristy koa. Mba mahafinaritra anao ve zany hoe mandova an'Andriamanitra izany? Andriamanitra ilay mandray antsika ho zanany. Ahoana tokoa moa no tsy hanao izany izy, satria izy anie ilay mizara ny fahasoavany. Raha misy zany sanatriavina amintsika ireto tsy tafandova an'Andriamanitra, dia aty amintsika no misy lafiny olana. Fa Andriamanitra no efa manao fanambarana, ary ny fanan'Andriamanitra mihitsy araka ny voambara teo no milaza amintsika fa zanak'Andriamanitra isika. Mampalahelo fa indraindray dia adinontsika ny mahazanak'Andriamanitra antsika io. Fomba fiasan'ny fahavalon'Andriamanitra moa ny antsoina hoe trouble d'identité. Zany hoe ataony izay ampikorontana ny ao amin'ny parahatokitsika ao amin'ny fomba filaza mazana, manao hoe zany ve mba atao hoe zanak'Andriamanitra? Zanak'Andriamanitra ve dia manao an'izao sy izao? Amin'ny lafiny maha olombelona dia marina io tenin'ny fahavalo io, ary ekena mihitsy fa manao fahadisoana izaso ianao. Fa zanak'Andriamanitra isika, mila fanavaozana isika, mila ny fahatsapana
fa ny zanak'Andriamanitra dia tokony ho araka ny sitrapon'Andriamanitra. Kanefa asan'Andriamanitra ny mamerina antsika amin'ny laona. Tsy maintsy ekentsika izany statut antsika izany dia ny mahazanak'Andriamanitra antsika. Tsy hoe nanota ny olona dia tsy zanak'Andriamanitra intsony. Fa Satana mihitsy, ny fahavalo mihitsy, ilay devolo mihitsy no manao hoe rehefa nanota izy dia alao izy ho zanako. Ary averimberiny amin'ny fomba isan-karazany zany any am-parahatoko any. Ary indraindray aza tsy dia feo manokana tsire, fa indraindray olona mihitsy eo akaikinao eo no asainy milaza fa tsy mendrika an'io zanak'Andriamanitra isika izasy ianao satria nanota. Tena nanota isika ary eo ka hanaiky izany, fa misy lalana famahana an'izany olana izany. Fa ny mahazanak'Andriamanitra antsika dia nambara ampabe maso, mahampandova antsika raha teo. Misy tantara anankiray izay efa fantatsika ao amin'ny Lioka 5:10, manomboka eo amin'ny 9:20 ka hatramin'ny 1:30 izay anasako anao mba hiara-mamaky amiko an'izany. Io tantara io dia maneho ny fomba hitondran'Andriamanitra ny zanany, ary maneho ihany koa ny fomba tokony tsy ahadiso lalana asianao manoloana ny drafitr'Andriamanitra ny amin'ny mahazanany antsika sy ny mampandova azy antsika. Tsy vaovao amintsika izany tantara izany, fa maneho an'ilay rainy izay nananjanaka roa. Ny rainy moa dia maneho an'Andriamanitra, ilay zany anankiroa dia maneho antsika eto amin'ity tontolo ity. Fa nandeha tokoa ilay zanany lahy, ilay zandriny, naka ny fananany rehetra, nomena fahalalahana izy, kanefa dia nampiasainy tamin'ny fiainana mifanohitra amin'ny sitrapon'Andriamanitra izany, tamin'ny faratsiana rehetra, ary indro fa tonga tamin'ny fanalavirana tanteraka ny maha izy azy izy. Amin'ny fotoana toy izany no itenenan'ny fahavalo manao hoe tsy mendrika an'io zanaka intsony ianao. Kanefa Andriamanitra dia miasa, namerina azy, namerina ny sainy, ka indro fa tafaverina soamantsara ilay zanany. Efa fantatsika ny zavatra nisy, fa raha fintinina dia izao hoe noraisina izany zatovolahy izany, ary nomena baiko ny tao an-tanàna ny amin'ny fandraisana azy, ary dia nisy fety tao. Inona ny zavatra niseho? Tsy tao ilay zanany anankiray ilay zokiny, izay nitoetra tao mandrakariva. Ka rehefa hiverina tao an-tanàna izy dia nahatsapa karazana fifaliana. Dia nanontany ny mpanompo anankiray izy manao hoe inona zany zavatra miseho ao zany? Dia namaly izy nanao hoe indro tonga ny zandrinao dia fifaliana lehibe ny ao. Tena tezitra izany tovolahy zany. Araka ny voambara teo dia maneho antsika ihany izy io, ireo zanany roa lahy ireo. Ary efa tezitra izy dia tsy nety niditra, teo indrindra no nivoaka rainy. Io moa dia maneho ny fomba fiasan'Andriamanitra manao ny dingana mandrakariva, mamerina amin'ny laona. Ary eto isika no manomboka mamaky fa Lioka 5:10 manomboka eo ny 9:20 ka hatramin'ny 1:30 dia milaza toy izao hoe fa izy namaly ka nanao tamin'ny rainy hoe, zany hoe ao anatin'ny hatezerina zany lay zanany lahy io no mamaly andrainy, ny rainy izay efa nanomana fifaliana iombonana satria niverina soamantsara ilay nani. Dia hoy ity tovolahy ity hoe indro izay ela izay no efa nanompo anao ka tsy mbola nandika ny didinao na ndray mandeha akory aza, nefa tsy mbola nomenao na dia zanako sy iray aza mba hifaliako amin'ny sakaizako. Fa raha vao tonga kosa io zanako io, zay efa nandany ny fanananao tamin'ny vehivavy janga, dia namono azy zanakombona fahy ianao. Zany zavatra zany dia ahitantsika taratra. Ny tohiny moa 1:30 dia hoe aroa rainy taminy, anaka, ianao eto amiko mandrakariva
anao avokoa izay rehetra ananako. Misy lesona tiantsika ho raisina. Ny voalohany amin'izany dia izay voalaza eo amin'ny 120 manao hoe Izaely zay ateto nanompo anao ka tsy mbola nandika ny didinao. Mametraka ny tenany ho mitsara tena izany tovolahy izany ka milaza fa tsy mbola nanao fahadisoana mihitsy. Kanefa ao anatin'ny teny izay ampiasainy dia milaza izy fa mpanompo. Manao toe-tsain'ny mpanompo, mpikarama fa tsy toe-tsain'ny zanaka. Azonao an-tsaina ve fa izaho sy ianao izay mivavaka io, raha sanatria ka tsy miaina ny fahasoavana dia efa mety tonga any amin'ny tontolon'ity tovolahy ity izay voambara manao hoe manompo an'Andriamanitra amin'ny toe-tsain'ny mpikarama fa tsy ny zanaka. Jereo tsara, fa ny toyiny dia toy izao. Tsy mbola nomenao izy na dia zanak'osy kely anankiray ara mba hifaliako. Fa vao tonga io zanakao io, izy zany dia efa manala ny tenany ihany koa tsy ho anatin'ilay zanaka. Jereo zany toe-tsain'ny mpikarama. Nefa izy dia mahita ny tenany ho tsy mbola nandika ny didin'Andriamanitra mihitsy. Tahaka ny olona anankiray izay milaza hoe tsy mbola nandika ny didin'ny rainy, tsy mbola nanao fahadisoana, kanefa dia tsy manaiky ho zanany. Satria ilay zanaka izay niverina nanika tonga soamantsara dia lazainy hoe zanakao. Mety mbola mametraka ihany koa zany izy hoe tsy rahalahiny io akory. Ary andeha toy izy antsika, nga vitan'izany. Fa hoy izy hoe nandany ny fanananao tamin'ny vehivavy janga, raha mbola azo nataony tanisa zavatra hafa ankoatran'izay dia notany saina. Tsy mahita fa tsy ny fahadisoany hafa, ary mahavita mitsikera. Tsy mahita intsony ny fahadisoan'ny tenany, fa mahavita mitanisa ny fahadisoan'ny hafa. Toe-tsain'ny mpikarama fa tsy zanaka, ary toe-tsaina manamari-tena, ary manonona sy manakina ny hafa. Raha jerentsika kely ilay toe-tsaina teo hoe tsy mbola nomenao zanak'osy, fa vao tonga kosa io dia namonoanao zanak'ombona fa. Jereo anie zany ataontsika hoe niveau na toerana izay nametrahany ny tenany. Satria raha zanak'ombona fa tokoa no nataon'ny rainy ho an'ilay nani niverina indray, afaka ny tenany izy hoe vato-trombolany tokony mba nataonao anahy. Fa zanak'osy, raha ilay sary an-tsaina fa memidina ihany ny toe-tsaina. Ry havana malala, isaoran'Andriamanitra fa amin'ny alalan'ity tantara ity dia naverina amin'ny laony ny toe-tsainy zany zanaka izany, satria zanaka izy fa tsy mpikarama. Zanaka ihany koa izy, rahalahiny ihany koa izy, mpirahalahy aminy ilay nani izay niverina. Ary izay no mahatonga ny rainy miteny hoe anaka, anao avokoa anie izay rehetra ananako e. Tiako ny iray fo amintsika ka hakasary an-tsaina manokana ny tenin'ny rainy izay miantefa amiko sy aminao amin'ity fotoana ity manao hoe anaka. Tsapanao ve fa tsy manary antsika ny tompo? Nanania isika, nataony toetra mandrakariva tao an-trano, fa aoka samy atsapa fa zanaka isika fa tsy mpikarama. Tsy fitadiavana karama no heverina ho atao hoe iarahantsika amin'Andriamanitra, ka hoe metimety nataontsika dia mahazo karama fahatsarana sy fahasoavana avy amin'Andriamanitra isika. Tsy ary havana. Fa Andriamanitra ao amin'ny famindrampony sy ny fahasoavany no mandray antsika ary manonona antsika mandrakariva ho zanany, manome vahaolana ho antsika. Koa amin'ity fotoana ity dia tiako ny hanamafy ilay fanambarana izay tiana hoentinam-bavaka ihany koa antsika voambara teo, fa hoy izy hoe ny fanahy dia miara-milaza amin'ny fanahintsika fa zanak'Andriamanitra isika. Ary raha zanaka dia mpandova, ary mpandovan'Andriamanitra sy mpiray lova amin'i Jesosy Kristy. Tiako ny hitondram-bavaka an'izany mba ho zava-misy eo amin'ny fiainantsika sy ny fanandramantsika izany. Vavaka isika tokoa.
Saoranay anao Tompo ny fahafahanay mahatsiaro ny momba anay tsiraray avy, ny mahazanaka ao anay, ka na inona zava-misy andalovana, ny tsy fahatanterana rehetra dia ifantoka ao aminao zahay satria manana lalana tsara sy vahaolana ao anay. Misaotra anao zay ny amin'izany. Aoka tsy ho voavily ny saina andeha amin'ny toe-tsainy pikarama fotsiny, na andeha ao amin'ny toe-tsainy ny tsy mpandova, fa efa nisokafanao anay zany, ko mampianaranay Tompo hamikitra amin'izany fahasoavanao zany. Anananay fiadanam-po sy fahazahoana antoka, fa tonona ny vavaka ho amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Mbola manasa anao indray ary amin'ny fotoana toy izao, hiaraka eto isika miloha hevitra ao anatin'ny atao hoe miaina ny fahasoavana. Andram-pionatra.